Eo ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety Tetikasa, iray, natao hanamafisana demokrasia eto Madagasikara sy ny fahaiza-manaon'ireo izay miasa eo amin'ny tontolon'ny fampahalalam-baovao ny Centre De Presse Malagasy na ny Ivon-gazety Malagasy etsy Antsakaviro. Fanandinjana vetranary. Mahery ny 300 kehitriny ny mpikambana eto anivon'ny Ivon-gazety Malagasy na ny Centre De Presse Malagasy Antsakaviro izay natao an'ny mpanao gazety, ny blogueur, ny mpiserasera eny anivon'ny rafim-pampandrosoana samihafa, ireo mpianatra ho mpanao gazety sy ny mpiserasera amin'ny ankapobeny. Najoro ity Ivon-gazety ity mba hanatratrarana tanjona roa lehibe. Centre de presse malagasy zany a, ny tanjona nametrahana azy a, dia ny anankiray voalohany dia hoe ny fanamafisana ny demokrasia eto Madagasikara. Ny tanjona anankiray faharoa dia ny fanatsarana ny mahamatianina ireo mpisehatra ao anatin'ny tontolon'ny fampahalalam-baovao, indrindraindrindra ny mpanao gazety. Atreto aloha dia mavitrika tokoa ny mpisehatra eo amin'ny asa fanaovan-gazety mampiasa ny Centre de Presse Malagasy, indrindraindrindra amin'ny fotoana izay isian'ireo ataontsika hoe hetsika manokana, ohatra hoe famelabelaran-kevitra teknika, famelabelarana ho an'ny mpanao gazety, na hoe fionana amin'ny samy mpanao gazety, fampizarana fahalalana. Dia isan'ny mampavitrika dia mavitrika tokoa ny mpanao gazety ny mankato amin'ny Centre de Presse Malagasy. Boky isan-karazany no hita eto amin'ny Ivon-gazety ary eo ihany koa ny antsoina hoe médiathèque izay ahafahan'ireo mpikambana mampiasa ireo solosaina mba hanovozana fahalalana sy hanaovana fikarohana samihafa. Ny indro kely hoy ny mpandrafitra dia tsy dia mazoto mamaky boky loatra ny mpanao gazety ankehitriny, indrindraindrindra fa ny tanora izay ataontsika hoe zatra ny beazina angamba ny tao anatin'ireo fikirakirana fampahalalam-baovao izay tsy nosoratana ny taratasy intsony. Misokatra ny alatsinainy hatramin'ny zoma, amin'ny 6 ora hatramin'ny 1 ary amin'ny 2 ora tolakandro hatramin'ny 6 ora ity Ivon-gazety Malagasy ity.